Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny talata faha 22 ny volana aprily 2025 amin'ny ora maraina hatramin'ny alarobia faha 23 ny volana aprily 2025 amin'ny ora maraina. Tsy misy filazana manokana mahakasika ny alin-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona misokotoko ny andro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adinam-panonjana any Onjabe ny ranomasina avy ny onja dia 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Andrahona vitsy ny andro. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 10 kilometatra isan'ora. Adinam-panonjana any Onjabe ny ranomasina avy ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny taolany aro, hanoratan-drifindrahona ny andro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora an'onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Taolany aro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona ny sokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora an'onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona misokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 15 ka hatramin'ny 25 kilometatra isan'ora hatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adinam-panonjana anonjaben-dranomasina avon'ny onja 1 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hisy tandrifin-drahona vitsy any avaratr'i Morondava. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 15 kilometatra isan'ora hatratra 20 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Morombe. Adinam-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia ao latsaky ny iray metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, Andrana sy Tokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 15 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrana sy Tokotokona hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho hanodidina ny 10 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina ny haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.